Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miarabaka falina nao trano manaraka ny lokery la voix de Madagascar amin'ny alalan'ny tranokalandradiomanda.com sy tvmanda.com. Isan'ireo mampalaza ny ambatomanga ny vokatra azo avy amin'ny ronono, indrindra fa ny fromazy. Miatsara ny kalitaon'ireo vokatra ireo ny tena ankafizan'ny mpanjifa ary ireo vokatra avy ao ambatomanga ireo. Kooperativa iray ao an-toerana, isan'ireo mamokatra sy mivarotra fromazy no nanaovana fanadihadiana. Ny kalitaon'ny ronono, io ny tsiambaratelo mahatsara ny vokatra raha nambaran'ny tompona andraikitry ny kooperativa FI noro manana lalary vony. Ny kooperativa FI izany ny fivondronana tery a, tompon'omby a, ary tantsaka dia omby ronon'omby vokarina ao amin'ny kooperativa FI a avy amina fianakaviana eo amin'ny 50 eo izay mipetraka manodidina ny kommune kely manodidina ny Ambatomanga dia ireo fianakaviana ireo izany no mamatsy ronon'omby koa. Mahala fromazy firy eo izany ireo isan'andro firy kilao? Ny azo tena hoe ny 50 isan-jaton'ny vokatra aloha izany dia lafo eto an-toerana daholo. Dia raha ny fromazy a ataontsika hoe eo amin'ny 50 mankatramin'ny 50 kilao isan'andro eo. Iny koa izany miovaova fa rehefa be olo loatra izao izy ohatran'izay izay mety indraindray raha iray kilao fotsiny ao anatin'indray andro. Rehefa tena tsy andro feko ny kilao fromazy eo amin'ny 8 ny kilao. Arakaraka karazana io izany fa amin'ny ankapobeny izany izay. Mety misy hoe olana tetraina ve eo amin'ny moa izany matière première na hoe amin'ny famarotana an'ilay vokatra sa hoe ny olana hafa ihany koa mety fetrain'ny kooperativa? Olana tokoa moa dia eo amin'ny ronono izany satria ny fiompiana omby fomba ny paradana ny fiompiana omby dia rehefa fotoana ririnina tsy ampy ny vileny atsa izany dia kely kokoa ny ronono rehefa mifanohatra amin'izay rehefa tonga ny andro voafaritra betsaka kokoa ny ronono dia hoe olana satria rehefa ririnina betsaka ny tadiavin'ny tsena izany dia nefa tsy maharaka indray ilay vokatra tsyna ilay ronono dia iny tena olana rehefa azo atao ke olana ngeza dia mety treatrehan'ny kooperativa izany. Ny malagasy izany manolotra efa mankasitraka an'ilay vokatra vita ny ronono dia tsy tena hoe manana an'izay olana izay zahay fa ny olana aloha dia indraindray tiako ilay vokatra mihitsy satria betsaka ny mpitadiny ka ilay akora mihitsy no ifampitadiavana satria mila ronono tsara kalitao koa dia iny izany tena tsy antitena tena sarotra mihitsy. Tsy eo amin'ny resaka tsena izay ihany tsy manimba ny tsena ve ilay vokatra avy any ivelany izay ampidirina eto Madagasikara? Raha ilay vokatra avy any ivelany alohany a raha hoharina amin'ny vidiny izany lafo kokoa zany hoe iny izany azo lazaina hoe tsy tena olana amin'ny sehatra amin'ny resaka tsena izany raha hoe vokatra ronono avy any ivelany a vidiny lafo be dia ny mpanjifa malagasy tsy miazakazaka amin'izay fa mety hoe eto an-toerana indraindray no mety hisy olana izany satria efa betsaka koa mpamokatra ronono eto an-toerana dia iny ny amin'ny lafiny hoe fananana no mety no anisan'ny hoe fanandy fiadran'ny kooperativa koa satria mila mijery tsara hoe ahoana ny atao manakasika ny fifananana amin'ny fampamokatra eto an-toerana.